Eo amin'izay lalao ny nosy izay dia tokony hanaraka tsara. Ny toromarika hapetraky ny mpanazatra ny atleta tsirairay mandritra ny fanazaratena mba hialana amin'ny faratrahana amin'ny fotoana farany ireo mpitsabo amin'izao fotoana fohy mialohan'ny handehanana any nosy Maurice izao. Tsara tokoa ny manamarika fa dia anisany hoe fahadisom-panantenana ho an'ny atleta iray mety fahazahoana haratra amin'ny fotoana farany mialohan'ny hiatrehana fifaninanana goavana tahaka izao. Nametraka ary arak'izany izy ireo ny tokony anarahan'ireo atleta tsara ny toromarika avy amin'ny teknisianina mba hisorohana an'izay mety ho ratra izay. Amin'ny resaka fitsaboana aloha zany tena zatra tokony tandremana zany ho an'ny ankizy io zany, dia aka ohatra anankiray hoe le ohatra zany pendant ny entraînement tsara zany manaraka ny toihevitry ny mpanazatra izy, surtout raha misy manao fo mouvement tapika izy amin'ny fotoana ireny a, dia mety anahirana zany, mety ho blessé. Donc ny torohevitry ny mpanazatra aloha zany tena important. Dia amin'ny resaka fizika amin'izao fotoana izao zany a, tsy le mihazakazaka be tsony manao fizika, kefa ataoko hoe akatoky na compétition zany a, efa fitadiavana performance an'izay. Dikan'izay zany na ny teknika zany na ny taktika de ampiarin'ireo teknisianinareo zany a, dia tokony efa mifandraika amin'izay zany par rapport amin'ny mpanazatra zaza. Zany hoe zany a, tsy tokony zatra andrenazany a, fa teknika sy taktika zay azo performance ataontsika mijouzy amin'izao dezily. Amin'ny resaka sakafo indray zany a, mazava be zany a, efa ilana zany le sakafo rehetra amitsika le be menaka be reny. Tsy sakafo nalanonana tsony zany no hohanina, fa ataontsika hoe sakafo efa pré compétition zany no hoanina ankizy amin'izao fotoana izao. Io zany a ny resaka hoe zany ajaina tsara zany proportion na lipida lipida a proteina sy ny vitamine. Zahay moa zany efa nafakevitra zany amin'izao fotoana izao fa ny ataontsika hoe ny vitamine sy ny calcium ary manizao amin'ny ankizy efa tonga ao daholy. Manomboka amin'ny terinandry zany zareo zany a, dia fa hozarana an'izay zavatra izay a ny ankizy tsirairay a, fanamafisana ny vatany zany amin'izay fotoana izay. Ho an'ny artorifily manokany moa zany a, dia ny proteina ny tena important satria ny muska miasa amin'ny proteina. Zay ngamba hoe manatombo kely zany azy zany fihinana proteina raha par rapport amin'ny disciplina sasany. Zay ngamba namakapobeny teny fisotroana rano mihinana proteinay satria efa miatsemboka be izy zao. Da prosiny mihitsy zany minimum zany 3 litres d'eau par jour zany a tokony sotroiny raha atleta reo. Zay ngamba mampangoany zany amin'ny resaka médicale momba ny ankizy.